Papirohana Production manolotra ho anao. Le boy niakatra any ville. Tantara mitohy nosoratan'i Neyami. Ho velomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Tolotry ny Avo, Yans. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, Tapa-porohana. Andro voalohany. Neny a! Neny! Neny! Ahoana anaka? Fa misy inona no dia mivazavaza toy ireny adala ireny ianao e? Tsy ny trano no diovina fa ilaozana miantsoantso eo fotsiny. Efa vita ve izao ny zavatra nampanaovina anao tato? Aa! Reraka be aho Neny a! Raha izao no mitohy tsy ho ela ihany aho dia ho faty ka! Fa aiza foana ilay mpiasa nafaran'i Neny no mbola tsy tonga foana e? Shh! Mahasosotra mihitsy! Izaho izao tokony hitsotsotra hakaina nefa ny harebirebenao amin'ity paosin-trano ity. Izay mamafamafa kely an'io koa ve anaka dia efa tsy ho vitanao a? Diso mihanta loatra kosa ianao raha izany e! Sady mpanao zaridaina anie no nafarako fa tsy mpanadio trano izany e! Ny trano tsy maintsy isika ihany no mampirina azy satria hisy entana sarobidy betsaka ato amintsika ato, sao dia simban'ny olona raha mpanampy no alaina hanadio trano. Dia efa miomàna izany neny hanadio an'ireto efitrano maro be ireto fa izaho aloha dia tsy mahavita intsony e! Mba marina e! Izaho foana anie no nampirin-trano hatramin'izay e! Ianao mianatra, dadanareo efa tsy eo intsony dia tsy maintsy izaho foana no nanao an'ireo. Efa tena reraka avy miasa aho matoa mba miteny aminao hoe mba ampirimo kely aloha. Fa mba avy aiza tokoa ny olona nantsoin'i Neny sao dia tambany voadaka tsy lasa an! Hum! Tsy mahay n'inona manko ireny. Ee, tena avy any ambanivohitra mihitsy izy aloha e! Sady tsy azo atao aza izany mampiasa olona avy eto an-drenivohitra eto izany, indrindra moa fa hoe ampanaovina asa trano. Fa Neny ve adala e! Fa maninona? Raha teto nge zao Neny no nitady mpiasa tsy nisahirana hampianatra azy ny atsimo sy avaratra eto intsony e! Tonga dia maniraka fotsiny raha hividy laoka na hampividy entana. Sady ny olona avy any ambanivohitra ange ry Neny ka tsy mahay ny fiainana aty e! Na dia mahandro sakafo aza mety tsy ho hainy akory. Hum! Dia efa miomàna ihany koa izany hampianatra an'izany olona nafaran'i Neny izany ko! Vao mainka hitombo avo roa heny ny asa ato ho ato. Tena mbola zaza saina loatra ianao anaka raha izany ny fandraisanao zavatra ka. Ny olona avy eto an-drenivohitra eto anaka efa olona voataiza tao anatin'ny halatra sy voataiza tao anatin'ny hafetsifetsena. Tsy misaina afa-tsy ny hitady hirika hamoahana ny fanananao no ataon'ireny. Ary tsy izany ihany fa tsy hampatahotra azy akory ny hanala ny ainao hanjakany amin'ny harenanao. Aa! Fa angaha dia ny olona rehetra kosa ry Neny a! Ny kary ve ry Neny no manao ny ataony dia ny saka no kapohan-drambo a! Fa Neny moa izany mihevitra hoe ny olona avy any ambanivohitra tsy mahay mangalatra? Ee, azoko antoka satria raha hangalatra ary izy an, dia ataony ho aiza hozy izy ndry? Izy aza tsy mahita an'izay atsimo sy avaratra eto Antananarivo ka aiza no hivarotany izay zavatra angalariny eo? Esy! Neny moa ve ho resy tohiko eo e? Olona be zizo. Aleo hita eo hifanatrehana. Za kosa aloha tsy mba hitakosina amin'izany tambanivohitra maimbo angady izany e. Mitokana ny lakozian'izany sy ny fisakafoany raha tonga eto fa tsisy hitambatra amin'izany aloha eto e. Hum! Zay le efa nananarako anao foana anaka dia mbola ataonao ihany an! Efa impiry moa aho no nandrara anao tsy hanambanimbany olona fahatany toy izany? Fa raha mahantra dia tsy olona? Ary ndry io ary sao dia mihevitra fa velona raha tsy misy an'ireny tantsaha ireny mifofotra ho an-dry? Tsarovy fa io vary haninao isan'andro io an, dia tsy misy afa-tsy ny tantsaha izay levilevenao isan'andro no mamboly azy. Ireny hena haninao isan'andro ireny dia mbola ny tambanivohitra fokafokainao lavo io avokoa no miompy azy. Ary na ny kafe ahidiko ho anao isa-maraina io aza, raha tsy misy ny tantsaha, tsy misy misotra an'ireny ianao. Tsia, za moa ve rahoviana no haharesy lahatra an'i Neny e? Ady amin'ny adala ka aleo ny manan-tsaina no handefitra. Izany moa vavanao. Nampianarina tokoa nareo dia tsy menatra mihitsy manambany ray aman-dreny satria hoe manan-tsaina. Ataovy ihany e! Indray andro any mbola ho tsapanao izany lanjan'ny tambanivohitra izany. Fa impiry moa aho nilaza tamin'i Neny fa tsy ilaiko izany tambanivohitra izany hoa? Irerehavako mihitsy fa zanak'Antananarivo aho. Koseho haingana ny trano dia lasa mandeha manenjika alika any fa mahasosotra andry e! Sady efa ho avy ihany koa izao ilay olona nafarako. Hay ho avy androany? Aleo andrasako eto ihany aloha raha izany fa mba tiako ho hita izany tana avy niakatra velona izany. Ny fihetsika firy tsy hanambany olona anaka fa na izaho anie na ny rainao samy tambanivohitra daholo vao tonga amin'izao misy antsika izao an! Sao dia ho sodokany hoe ambony ka hanao tsinontsinona amin'ny madinika. Mba ajanony Rabova. Ry Neny ilay sermona fa mba maka dilo a! Ahoana tsara hoe anaka a? Avereniko eo le ny teninao teo. Neny malala ho ahy e! Hum, hay dia efa mahavatra manaraka ny fahazaran-dratsin'ny namanao any dia izany tsiratsiraina amin'izany bôfibôfy izany? Tao, mahafantatra ny anarako tsara ianao manomboka androany. Hum. Dry, ho aiza koa Rabôfy iny no tonga dia nidritona be? Dia sanatria ho tezitra tamin'ilay teniko teo ve e? Neny! Fa atao inona iny lakile amin'ny vavahady iny no entina mody aty e? Hivoaka any aho Neny za avy eo e! Hum! Eto isika e! Tsy misy mahazo mivoaka eto androany. Hay ka hianatra fomba ratsy no alehanao any ivelany any ireny e! Tsy mahazo mandeha any intsony ianao raha tsy miaraka amiko, mazava? Fa za nga gadra ka tsy afaka hivoaka ato? Aleoko ianao gadra ato dia mora anarina sy mora atoro, toy izay entin'ny naman-dratsinao mivoaka any mianatra fomba ratsy hafahafa toy ny nataonao teo. Aiza ko za reninao no lazainao fa bôfy? Mba fantatrao moa ny dikan'izany bôfibôfy izany an? Ary maninona no tsy miteny fa ilaozana mihenahena fotsiny eo e? Valio aho! Euh, ka tsy fantatro e! Ka rehefa tsy fantatra dia aza tenenina fa tsy nampianatra anao an'izany aho. Ary iza izany miantso anao izany? Maninona no tsy raisina fa avelany eny fotsiny eo e? Oay! Tena ialana marina. Allô? Ie, efa ho avy lesy a! Andraso kely ao ivelany ao vetivety aho. Hum, ok. Ho eto aty ilay lakile teo ry Neny fa hivoaka any aho. Han! Ho aiza? Ho any amin'ny namanao? Tsy mahazo mandeha ianao androany, manaraka aty lakile ity. Neny a! Neny! Shh! Tahaka izay ihany koa aho tany keo dia efa nandeha ka. Lety e! Tss! Dia inona izany izao no ataoko ato? Shh! Tsy maintsy mijanona indray izany ko. Orikala ravaka. Ahoana re a? Fa aiza hoa tsika izany e? Dia ahoana koa ity arabe lasa miloko maintimainty be ity? Ireny ny atao hoe goudron ry Leboy a! Ary aza matahotra ianao fa efa akaiky tsika io e! Efa ho tonga. Lalana namboarina avokoa ireny fa tsy toy ny any aminareo ry Leboy a! Ka jereo ange raha tsy mahitsy be le izy e! Sady tsy misy vovoka mihitsy ny a! Ny any amintsika anefa mena be fa tsy ohatran'izao ko! Oudry e! Ary maninona koa ny asiana tsipika be ohatran'ireny eny ampovoany eny e? Fa adala ve ny olona aty aloha ry kala ravaka? Jereo anie fa to tôbila be dia be nefa tsy misy mifandona mihitsy e! Dry! Ary maninona koa tsika no manara-tsisiny amin'ity ankavanana ity foana nefa ny arabe malalaka be ohatran'ireny? Ô ry ingahy sôfera ô! Mba ataovy ampovoamboany rangahy ty le tôbila fa lasa malalaka be io ah! Vonoinay ianao raha mivarina any an-tatatra any ange ty tôbila ampanarahanao sisiny eo foana ty e! Ô ry le boy ah! Inona e? Mba mangina fa aza mitalatala eo e! Ehe! Mahamenatra olona mihitsy ty ianao ty ka! Odry! Fa ahoana no menatra ry kiala ravaka ah! Miantso an'ingahy sôfera ange aho e! Za sy Lesily aza rehefa eny an-tanimbary mbola mihika mafy noho izany ko! Ka hitanao, Inona no rehefa hitako e? aty dia misy fandaminana iraisan'ny rehetra fa tsy hoe izay tianao atao akory dia atao avokoa. Hafa re ny any dia hafa ny aty ah! Oay e! Ary aiza indray tsika izany ry kala ravaka a? Ahoana indray izao reto tôbila milahatra be reto e? Jereo ange ry kala ravaka e! Amin'ity tandrifintsika ity ihany no misy no milahatra le tôbila. Ry ilany ry nefa tsy misy mpandeha mihitsy. Fa mbola tsy tonga foana ve aloha tsika e? Ny fitombenako ato efa mongomongo mihitsy, mba marina moa ry kala ravaka a! Eny re a! Mbola tsy tonga tsika fa raha tsy efa tonga ve tsy efa nidina ny fiara e! Aza matahotra ianao f'efa hiditra an'Antananarivo tsika izao dia izay no mahatonga ny fiara mitohana be ohatr'izao. Rehefa mitohana ohatr'izao ny fiara dia embouteillage ny fiantsoana anazy. Inona? Embouteillage hoa! Embouteille-n'inona? Inona tsara ry kala ravaka hoe e? Mpampangino re ny vavanao fa mahamenatra olona a! Moramora rehefa manontany. Jereo ange raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny iray fiara e! Eh, aleo aloha hitsanganako kely mihitsy ry kala ravaka fa tena mongo ny fitombenako a! Marina mafy e! Tsy misy bononoka intsony nga moa any amin'ny kala ravaka any na hoe ketapotsy? Tsy misy intsony re f'efa laninao daholo a! Ohatra e, fa hitsangana ho aiza ity ianao e? Mbola tsy tonga anie hoa tsika fa mbola miandry an'io fitohanana io hisava e! Ka za mihitsy ny hitsanganako ko ilaozan'le sôfera midororororo fotsiny eo ty ry kala ravaka. Jereo nge ty ataony e! Ô rangahy ty a! Ô ry ingahy sôfera a! Maika anie izay fa alefaso amin'izay e! Amin'ny ry malalaka ry alefa ny fiara e! Amin'iny ankavia an-dalana iny. Iny malalaka be nefa ilaozanao mihanahana fotsiny eo ko. Fa ty le boy ty ve tena efa lasa adala e! Ary aza avoaka any ivelany any toy io ny lohanao fa sao dia voadonan'ny fiara any. Jereo anie raha tsy aty aminao daholo ny mason'ilay fiara e! Sens unique anie ty alehantsika ity e! Ah, inona tsara? Fa nga ny alika ihany koa mba manana sens e? Sa sens alika ahoana izany? Sa ve hoe ratsy sens ny dikan'izany ry kala ravaka? Hitako eo moa tsika no tafahitsiko eto ko. Hay misy an'izany sens alika izany koa aty ko. Ah, tena mandreraka mihitsy ianao ity ry Leboy ka. Mba mipetraha tsara re fa aza manao toetran-jaza toy io ah. Rehefa misy zavatra tsy fantatra dia za anontaniana fa aza any amin'olona tsy fantatrao any no mivanavana. Any ah! Ka zay rehetra jereko anie ry kala ravaka toa hafahafa be daholo e! Zay kosa fa mba nandeha ihany ny fiarako. Dry! Fa ahoana indray reto tanàna be tsy misy elanelany reto ry kala ravaka? Aiza no mba iandrasan'ny olona omby amin'izao? Fa misy tompony daholo ve ireny trano be dia be tazantsika ireny sa samy mipetraka amin'izay tiany hipetrahany ny olona aty ry kala ravaka? Aiza koa re ny hisy an'izany trano tsisy tompony izany ry Leboy a! Misy tompony daholo re ireny a! Jereo anie e! Inona? Io! Ahoana zao trano avo be mininginingina ery an-tampon-kavoana ery? Sady ngôza anie izany ry kala ravaka e! Sambatra be zao zay tompon'io e! Fa ny aty izany na eny an-tendrombohitra aza dia misy manao trano. Dia aiza no mba lalana amin'izao trano mifanakaiky be izao ry kala ravaka? Hay, ianao koa izany! Misy lalana daholo ry any anelanelan'ireny fa tsy tazantsika avy ety fotsiny ah! Ry trano be ohatry ny trano ravy ry no antsoina hoe rova. Rova? Aa, rova. Ikala rova ve? Fa nga ny trano aty koa misy anarana ry kala ravaka? Dia aiza izany ny anaran'io trano avaratra mitovitovy aminy io? Jacqueline ve? Jacqueline ahoana koa e? Andafavaratra io, dia le ray anaty rova. Ka le ray anie zany ny rova dia mazava ho azy fa tokony ho Jacqueline le ray e! Kala rova sy kala Jacqueline mantsy no tsy misaraka mihitsy rehefa any tanàna any ko! Sady mpinamana be anie reny e! Hay rehefa mpinamana be ohatran'ireny zany dia ataon'ny olona anarana trano mihitsy e! Aa tsisy idiran'izany io ry le boy a! Fa inona e? Tranon'ny mpanjaka taloha efa ela be ny antsoina hoe rova fa tsy rova mpiaraka amin'i Jacqueline any aminareo akory. Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Le boy niakatra any ville. Tantara mitohy nosoratan'i Neyami. Novelomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Tolotry ny Avo, Yans. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, Tapa-porohana. Mbola hitohy.